Reniny amin'izay zegny le ankizy tena liana be boka tany avy amin'ny centre amin'izay zegny ro mandeha mana inscription mandeha mianatra. Isan'ny tetikasa ny fanjakana vohibe mandrafitra ny fampandrosoana ny commune ny fanatotosana ny fametrahana ny vohikala eto Madagasikara. Nametraka ny vohikala manerana ny faritra 2020 eto Madagasikara ny ministera ny posta sy ny fifandraisan-davitra ary ny teknôlôjia vaovao nanomboka ny taona 2020. Tafajoro ankehitriny ny ivitoerana 20 ary isan'izany ny vohikala ao amin'ny commune urbaine Ambilobe izay nahita fahombiazana. Ny coordination nationale du projet TIC na ny CNTIC no miandraikitra ny fametrahana ny vohikala manerana ny faritra. Inona no atao hoe vohikala? Ny vohikala dia ivitoerana toy ny cyberspace natao ampifandraisana sy hifandraisan'ny mponina ary hitrandrahana ireo vaovao sy antotan-kevitra amin'ny alalan'ireo tambajotra mpifandraisana iraisam-pirenena na ny internet. Ny vohikala dia vokatry ny fiaraha-miasa mahomby eo amin'ny ministera ny posta sy ny fifandraisan-davitra ary ny teknôlôjia vaovao sy ny commune. Ny ministera no manome fitaovana informatika sy izay fitaovana ilaina hampandrosoana ny ivitoerana, manofana ny olona hiasa ao amin'ny ivitoerana ihany koa. Ny commune kosa no miantoka ny toerana hasiana ny ivitoerana ary mandray an-tanana sy mampijoro ny komity mpanamora ny fampandehanana tsara ny ivitoerana. Ivitoerana nahita-pambiazana ny vohikala dia amin'ny commune urbaine Ambilobe faritra Diana. Aty amin'ny lalam-pirenena fahaenina no misy an'Ambilobe ary eo amin'ny 5 kilometatra mialana Antananarivo renivohitra no misy azy. Isa 47 no isan'ny mponina eto amin'ny commune urbaine Ambilobe ankehitriny. Malaza amin'ny volovary sy ny fary Ambilobe ary isan'ny antom-piveloman'ny olona ihany koa ny fitrandrahana volamena sy ny varotra. Isan'ny amatarana an'Ambilobe ihany koa ny fisian'ny orinasa sirama eo an-toerana. Vohikala Ambilobe ivitoerana fahaenina napetraka ny ministera teto Madagasikara tantanan'ny association des jeunes intellects du Nord. Monsieur James Kaliba Ferro anarako gérant vohikala depuis 2010. Fiaraha-miasa miaraka amin'ny commune ary association de jeunes intellects du Nord. Zay indesiny monsieur Jornono Filimon Sarja. Izy zany le président ny association jeunes intellects du Nord. Fa Ferro de loa izy zany le gérant mitantana le antsoina hoe vohikala eto Ambilobe. Inona avy ireo tolotra misy eto amin'ny ivitoerana ity? Ato amin'ny vohikala zegny manana service maromaro. Manana photocopie, impression, scan, cyber, mini cyber,
afaka miconnecte mandefa email magnano réception na email dia manao gravage magnano formation surtout zay mihitsy le tena basenay ato amin'ny voikala hoe formation en informatique taloha zany nataonay hoe 1 mois le durée de formation hitanay zany fa tsy nafapoly résultat amin'ny ankizy mbola tsy endriky mafy tsara le ordinateur le ankizy dia nanova zegny zahay hoe atao 3 mois de toute façon zegny mba hoe sécurité ny asanay zegny le izy sady le mpianatra mahay tsara miala vita fianarana zany fototra telo lehibe no namaritra ny fahombiazan'ity ivitoerana ity dia ny fametrahana laminasa ny fanaovana ny fanentanana ary indrindra ny fiarah-miasa amin'ireo sampandraraha-mpanjakana eto an-toerana sy ny sehatra tsy miankina amin'ny alalan'ny fanaovana ny fifanarahana amin'ny organisation manana ray animateur ray technicien ray formateur dia ray caissier satria zany napetraka le resaka gestion amin'ny caisse mba ahafahana contrôle hoe firy le recette firy le dépense namezana olo anankiray mihitsy le hoe mitana le caisse mba tsy asiany le vitavita le vola dia manana cahier na contrôle koa zay ty cahier de recette sahala am'izao zegny le fasiavana le izy service jiaby mipetraka eo dia nombre le recette sy photocopie par exemple dia izy kariva am'izay zegny misy signature na responsable dia signature na gérant dia iny am'izay zegny apiditra any amin'ny base de données le chiffre mipetraka amin'ny le recette dia faharoe koa manana cahier de contrôle mpiasa zany izy ka isan'andra manao signature na mpiasa dia manao signature gérant contrôle izy kariva mpianatra koa sahala am'izany mpianatra avy eo zegny manao signature hoe fiche de présence dia signeny le responsable dia misigné le gérant karakaraha zegny zegny le organisation misy ato amin'ny voikala eto Ambelibe zany natao mba ho isiany le laminasa zay mihitsy tena essentiel amin'le asa mba isiany le laminasa tsara irindrany le asa lahara-pahamehana ho an'ny mpitantana ny fanaovana ny fanentanana na ny sensibilisation lavitra nataonay zany na tonga ny réussite ny voikala eto Ambelibe dia nanao sensibilisation mitety école taloha zany nataonay hoe animation tato amin'ny centre c'est-à-dire hoe mikaiky le ankizy mandeha directeur any école magnambara hoe misy andra raiky tokana dia tonga aty le ankizy atao animation azavena amindreo iny ordinateur ino avantage sy ny tariny dia manao exemple kely surtout amin'ny recherche na document leçon sur internet nisany ko ireo dingana sy ezaka hafa natao ka natongavana amin'izao toerana izao dia nietrehitra amin'izay zegny zay sy président ny association jeune intellect du nord dia mandeha any descente sur terrain mihitsy hoe mandeha any amin'ny école lycée zegny le cible anay amin'ny tamin'ny taona 2011-2012 satria regny dia efa bebe le toetsiandreo dia moramora anazavagna le raha koa mitety école zay magnano descente any mitondra vidéoprojecteur mitondra magnano location na ordinateur portable zay zavatra tsy nananay zay ataonay location fa io zegny gratuit ho an'ny école andehananay zany ohatra hoe mandeha any amin'ny Reva lycée privé Reva nandeha any zay mikorana amin'ny directeur fa vita organisation jiaby planification jiaby dia tonga zay amin'le ora araka le rendez-vous dia manao exposé dia manao exemple dia asiana série de questions après le ankizy zegny après explication dia amezana volanareo hoe inona zavatra m'intéressenareo dia magnambara reo dia zay amizay mamaly dia d'après niny amizay zegny le ankizy tena lina be boka tany avy amin'ny centre amizay zegny reo mandeha magnano inscription mandeha mianatra
dia tonga zegny mandeha magnano photocopie fa haindreo le prix ny photocopietsika abordable dia tonga rô manao connexion sy ny tara dia zany zegny le parcours nataonay amin'ny lafiny fampianarana zany sy ny animation le gratuit dia mandeha koa zay amin'ny média mandeha amin'ny radio fanjakana zegny zay magnano annonce amin'ny radio fanjakana na radio privé dia vita le annonce misy impact ihany igny fa tena ny réussir zay zegny le mandeha any amin'ny école satria zegny ankabezan'le client zegny presque école sy mpianatra tsy mijanonatra eo amin'ny sekoly ihany fiarah-miasa fa misandrahaka tanteraka amin'ireo sampandraraha rehetra misy eto am-bebe le impact ny sensibilisation sy animation zany any amin'ny école dia tonga zany le directeur ny école tonga ato amin'ny centre efa magnapetaka le mitondra le bulletin de paie zany efa aminay ato zegny le archive chaque fois roa mila zegny dia ataova impression na photocopie le bulletin de paie dia efa lasa any amin'ny école dia misy koa ato amin'ny CSBD amin'ny hôpital efa misy archive be da be amin'ny Cisco regny zegny le fiarah-miasa anay ato amin'ny Vohikala dia efa misy source zegny apetrakan-dreo ato dia magnazava le olona bokany hoe ary amin'ny Vohikala angalanareo le document dia efa tonga aty zegny reo dia mivolana amin'ny le ankizy miasa ato ameza zany dia ataony photocopie le izy efa haindreo le prix satria ame fichier affichena eo aby le prix jiaby tsisy resaka hoe kafitafitika hoe ohatrinona le photocopie sa ohatrinona zany fa efa ame fichier eo amin'ny biba zegny le prix sy ny tariny dia afa-po le client satria isika zao zegny tsisy rupture na contrat nay zegny misy foana fiarah-miasa isan'andra le olona na école na amin'ny santé na amin'ny Cisco tonga ato aminay tsy hanampikambana zegny ro satria namanay ato tena olo mahay mandray olona tsara zany naomby ny fanentanana nahatsapy ireo tanora fa ilaina ny fahaizana informatika amin'ny zahovanim-potoana iainantsika izao hevitrireo mpianatra manohy fahalalana eto amin'ny Vohikala pianatra informatika ato amin'ny Vohikala dia tsara be le informatika ary tena malaky mahay asa mamarary ohatra ka anao mamane nero juste camarade natonga reo camaradio zegny mampianatra informatika ato amin'ny Vohikala ke lasa nandeha nianatra aty amin'ny Vohikala za mba hagniry tsy hay ordinateur sao ndraha tereky aminazy ninofokabaky maraka zegny Tom Severin za mpianatra informatika tamin'ny Vohikala za zegny narinesako ato izy mampianatra informatika zegny regny tamin'ny filazagna amin'ny radio regny mandeha publicité aby regny boko koa camarade aby regny volagna fa amin'ny Vohikala koa mampianatra informatika ary ose malakilaky volagna ato amizegny za amizay safidy hoe hagnano cours accéléré boko mba malakilaky le tanjonaka antony anarako izy satria matetika amin'olo kofa annonce regny comme radio regny koa iza asa ko tsisy attestation ordinateur ko tsy ordinateur ka manjary sahiry mifandamigna asa ke ato zegny natonga zany anatra ordinateur boko connecté mindrabe internet amin'ny velagna regny mba tsara ko mahay satria amizao fotoana olo kofa tsy ordinateur karaha baky feky ilazagna izy zegny ampianatra sao ndraha tereky aminazy ninofokabaky sorana be da be zegny le
commune eto Ambilobe n'installe le nandray f'installena le projet Voikala. Misy ary ny afatry indray aman-dreny eto an-toerana. Voalohany zegny misaotra sanarova atao amin'ny Voikala zegny indrindra zegny ministère de télécommunication zay nampisaoko taty mandeha niasa ty ato ny tegnako moa dia aseko tany mbola matsinjo commune urbaine Ambilobe. De voalohany dia misaotra ireo zegny zay nanoko taty mandeha niasa ato ny tendro ty ato manana fifandraisana tsisy fahalanambolona hitina Ambilobe liaza ary koa agnatin'izegny tsy mijaly zay vahoaka hitiny urbaine Ambilobe Ambilobe tio amin'olo mba misy fihinam-bidy zay le asa atao ato zegny mba misy famoragno kokoa dia misy mifalifaly zegny voatategnanay amin'ony asa mandraraha ty asa ty ato noho ny fifandraisan'ireo ato koa zegny mpiara-miasa ato zegny misaotra ireo koa tsisy fagnavagna olo mikoditra kofa mandray olo diavy mandray isan'isany aby dia zegny fisaoranay indrindra amin'ny ministère de communication zegny mpiara-miasa ato zegny faly dia faly zegny voatategnanay eto amin'ny commune urbaine Ambilobe na préférie aza faly voatategnanay ka dia misaotra ka manomboka androany dia misaotra ary tatragny rehefa tsara niasa dia falifaly voatategnanay jiaby eto Ambilobe. Resy lahatra ny be ny tanàna Ambilobe fa ilaina ny fametrahana itony foto-drafitrasa itony ety amin'ny faritra afa-po tanteraka ny mponina fa indrindra ny fifanampian'ny Voikala ireo sampandraraha-panjakana misy ety an-toerana sy ireo sehatra tsy miankina. Zahay ety amin'ny commune urbaine Ambilobe izay soloko teny reto Karim Abdallah dia tanàna dia mankasitraka izahay amin'izao fisian'ny Voikala eto amin'ny tanàna Ambilobe. I Voikala io masy dia ilaina eto Ambilobe satria ilaina izy io na eto amin'ny tanàna Ambilobe na amin'ireo commune 7 commune rurale zay ato amin'ny districtna Ambilobe. Maro ny tanora izay tsy nahay informatique noho ny fisian'io Voikala io dia maro nianatra ka nahay ny informatique zay ilaina amin'izao vaninandro ianantsika izao. Tsy vitan'izay ihany na ny service atao amin'ny Voikala tsy laza fa ratsy photocopie fotsiny photocopie dia raha amin'ny tanàna any amin'ny 500 francs dia amin'ny Voikala dia 350 francs manamaivana ny asan'ny vahoaka ny fisiany ty Voikala ty amin'izay service ataony ary indrindra amin'ny fampianarana informatique amin'ny tanorantsika eto Ambilobe zay maro tanora eto. Raha eto Ambilobe tanàna fotsiny dia manana 76 000 habitants ary amin'ny districtna Ambilobe amin'ny 300 000 maro amin'ireny taloha zay tsy nahay izao tsy laza ny sasany hafa ny 20% 30% tsy nahay teo aloha efa nahay ordinateur na informatique ka isorana ny Voikala indrindra ny gérant ao anatiny. Gérant anatiny zay tanora no dynamique izay atao ferroady na iny safidy ny Voikala zay nametraka io gérant de ferroady io. Io moa Voikala ohatrany entreprise rehetra ohatrany activité commerciale rehetra raha fantatrao misensibiliser le olona rehefa fantatrao mandray olo amintsikitsiky fa tsy masitsika rehefa taritinao le olona dia mandeha ihany miroborobo miasa karary sy hitsy raha ohatra ka ny projet Voikala dia mandroso atao Ambilobe satria ny gérant mahay miara-miasa amin'ny le client mpanjifa ary mahay miasa aminay aty amin'ny tontolo mazakana. Raha amin'ny commune ilainay tokoa io Voikala satria miara-miasa eny zahay ny commune urbaine sy ny projet Voikala maro ny service zay angatany ao dia vita indrindra amin'reto resaka ny imposition resaka impôt foncier sy ny tariny reny dia miara-miasa aminay akaiky io Voikala io ka raha ny sitsiny izy raha handroso tsara raha heromo tsara raha matoky zahay fa raha mbola hitohatra an'izay izy dia mety ho tsaratsara vao mainka miroborobo izy ary zany firoboroboana zany tsy nandehandeha fahatany izy io ary noho ny le gérant mahay miara-miasa aminay monsieur Ferrod ary mahay mandray client zay fotoana ilana izy
dia toujours présent indrindra zay tafanjakana na sasakalina za mitady anazy mitsangana izy manatona anay fomba ahoana zahay tsy anampy le olona ohatran'izay olona vony iarasa aminay dia vona koa zay iarasa amindreo misaotra tokoa arak'izany ary dia isan'ny fampandrosoana lehibe ho an'ny faritra tokoa ny fisian'ny voikala aty amin'ny toerana miroborobo ny fiara-miasa eo amin'ireo sampandraraha isan-tsokajiny na omby ny fitantanana nisy ny fafitrihan'ireo mpiara-nobonanjoka ny toerana fa indrindra eo amin'ny fanentanana sy ny fikarohana hatrany ireo hevitra mety hampandrosoana ny fitoerana That's enough for me now.